Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma faha-efatra ny volana aogositra 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny sabotsy 5 aogositra 2023 amin'ny ora maraina. Hikorontana hatrany ny toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 3 aogositra hatramin'ny zoma 4 aogositra 2023 any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy, raha toa ka manomboka ny alakamisy 3 aogositra hatramin'ny sabotsy 5 aogositra kosa ho an'ny morontsiraka afovoany atsinanana. Fiantraikany, fahasarotan'ny fifamoivoizana na faharendrehana an-dranomasina, noho izany dia tokony hanaraka ny toromarika izay omen'ny mari-manam-pahefana ao ifotony ny izay rehetra voakasika n'izay. Morontsiraka atsinanana, tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy, andorana malefaka ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,8 metatra, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka na matevina miatoato ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin-dranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana any avaratr'i Manakara, andrahona vitsy kosa any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na Herin-dranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Taolagnaro, hatrany Tanjona Vohimena, andrahona vitsy ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na Herin-dranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra, hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Morontsiraka andrefana, Tanjona Vohimena hatrany amin'ny Tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Toliara. Anonjabe na Herin-dranomasina, avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avy ny onja 1,4 ka hatramin'ny 2 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona sokotoko na andrahona vitsy ny andro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ny takariva ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny alina sy ny maraina ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'ny Mahajanga sy Analalava. Andin'ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 1,2 metatra. Analalava hatrany tanjona boba omby andrahona amin'ny ankapobeny ny andro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona boba omby ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora hatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina avo ny onja 4.5 ka hatramin'ny 1.1 metatra, mety hatratra hatramin'ny 2 ka hatramin'ny 2.6 metatra kosa manakaiky ny tanjona boba omby.